fa maty ianao dia matory ary adino ny fahatsiarovana anao. Efa teny lazain'ny baiboly meloha io hoe ny fahamarinan'Andriamanitra ao izy dia hosoloana lainga. Hosoloana lainga. Dia manarakarak'izay aka ohatra ray angambany sisany anao dia hivadika resaka hafa. Dia izao ahoana hozy izy Andriamanitra hono azy zareo inona moa ny andraisan'ny baiboly ny fahafatesana. Ahoana hozy izy mantsiany Lazarosy hoe tsy maty izy akory fa manina tsara midasika be nge Lazarosy tamin'io alatsika amin'ilay fitenena fa tsika tanora daholo dia zay mihitsy ange le fomba fitenitsika midasika be ny amin'ny Jesosy zany amin'ny Jesosy zany fahafatesana egalina toromaso. Ka hono a raha eto ve ty ranabavy kely ty matory ato magody amoazana zany raha eto de iry koa miaro raha eo hoe zany zao niaro io matory dia zao raha eo izy matory dia hitanao ary an-dakozia ariva e possible hoe zany sa tsy possible raha eo izy matory dia possible ho hitanao ao amin'ny aiza moa ary fafedina kolary ambany atsimo ve eo hoe hitanao izy hoe io e mampedy akoho be dia iza zany le sy tamina taminay sambatra mangatsika fa mba fonosy fafanahany demoniry ka mandeha famatara Satana. Andriamanitra zany tena hoe fa maty ianao dia matory ary adino ny fahatsiarovana anao. Ao ianao dia mianjo ny fitsangana amin'ny maty fandroana. Fa Satana miteny lainga ny kampo zany rehefa maty ianao dia libre afaka mandehandeha any. Rehefa maty ianao dia afaka miresaka amin'ny fianakavianao. Rehefa maty ianao dia afaka miteny hoe fa itondray bodofotsy kely ataovy telo sosina fa tena mangatsiaka bebe anareo. Bebe Matilda. Oh zareo zany ny zavatra misy amin'izao. Ny Satana dia hitsipaka an'Andriamanitra, hikontra an'Andriamanitra. Andriamanitra rehefa miteny hoe fotsy mainty hozy izy Satana. Andriamanitra rehefa miteny hoe mena dia ahoana hozy izy Satana? Maitso. Anareo mahay dia resaka farany angamba tsy hoe farany fa melohan'ny Matitoko faefatra. Ahoana le Matitoko faefatra? Inona le soramandry? Ninakany devoly fanahy an'i Jesosy. Hoe ahoana tsara? Ninakany devoly fanahy an'i Jesosy. Oh zareo Jesosy eritrereto hoe devoly angefa niany tamin'i Jesosy tany an-danitra e. Dia ahoana hozy izy ny Apokalipsy toko fafito izay nisy any tany an-danitra. Mikelasiana anjely niady tamin'ile jagona mba amin'ny anjely niady nefa tsy naharesy. Efa trany an-danitra ny combat voaloha premier ronde zany resy Satana. Dia eritreretao fa valy efa resy eto amin'ny hakafanahy. Jesosy ary ny sahany makafanahy anazy. Fa inona zay za? Izesitra be za hoe tsy ho azony. Tena nantona mpakafanahy ka anao taminy hoe raha zanak'Andriamanitra ianao dia teneno tonga mofo ireto vato ireto. Fa izy kosa namalaka nanao hoe voasoratra hoe tsy mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny tendretra izay alokon'ny vavan'Andriamanitra. Eritrereto tsara Jesosy Kristy le teo amin'ile firy andro moa sy firy alina izy mifady any. Dia io tsy hoe vao nanomboka le premier jour dia efa tonga avy any raha satandozako raha tsy domy iziko. Ianao hoe le mbola vao avy nihinana sakafo be sy ny sisa avy mifety be zao dia vao nanomboka hifady any ianao dia tonga izy afaka fanahinao ko raha tsy domako. Any amin'ny faraparan'ny fifadikana. Jesosy le tena torovana be, le tovoka be, le tena vizaka. Nona raha mareo izy izy fiteny say koa moa izay ny tomboan'izany raha mareo dia izao ianao le ao anatin'le KO iny mihitsy ny tonga Satana dia ozy izy raha tena zanak'Andriamanitra marina ianao taovy tonga sandwich kebaba taovy tonga sandwich kebaba ataovy fakapanahy voalohany entin'ny Satana namotehana an'i Jesosy Kristy saika nandavona an'i Jesosy Kristy dia inona? Kaly. Saika isitendray hoe katsaka zao. Fakapanahy voalohany no entin'ny Satana namotehana an'i Jesosy dia inona tsara? Kaly. Sakafo. Misy fromazy. Dia mankadidinareo ve hoe inona moa midira fahotana teto amin'ity zao tontolo zao ity? Movatsy kaly. Zavatra mitsofoka eto. Kaly sakafo.
fakapanahy faharoa vakeo ndray ny andininy sy fahafito amin'le Matthieu toko fahaefatra teo. Matthieu toko fahafito toko fahaefatra andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafito dia mba vakinana izay mahita manao amainina dia rehefa mahazo amainina maromaro tsika dia mamaky amin'izay izay mahita. Ary ny devoly nitondra azana kany amin'ny tanàna masina ka namitoetra azy teo atapon'ny tempoly dia nanao taminy hoe raha zanak'Andriamanitra ianao mianjera any ambany any fa voasoratra hoe izy andidiny anjeliny aminao ary an-tanany nitondrany ireo anao fandrao tafitohana amin'ny vato ny tongotrao hoy Jesosy taminy voasoratra hoe aza maka fanahy Jehovah Andriamanitra ao. Ahoana tsara ny sary eto, le sary zany dia ohatrohatran'izao efa eo anatin'ny lohanareo io noentin'ny Satana Jesosy dia noentiny teo amin'ny tempoly. Teo atapon'ny tempoly ozy izy, dia ahoana ozy izy? Andana tonga dia mitsoraka be manao salto be mankany ambany any. Fa efa voasoratra hoe izy andidiny anjely ny aranao. Dika zany dia izao ampiasain'ny Satana amin'izao andro faran'izao ny fiangonana sy ny baiboly. Tempoly le fiangonana dia le verset nampiasaina voasoratra hoe zany hoe ampiasain'ny Satana ny fiangonana sy ny baiboly hamitana olona maro be amin'izao andro faran'izao. Fitaka faharoa, fakapanahy faharoa nangalany Satana ny Jesosy tany anefitra io. Voalohany sakafo, ny faharoa fivavahana dia io izy io famposa resaka fivavahana. Dia hoy izy ny Tesalonianina hoe rehefa hitanareo izy fa mipotra eny ao fitoerana masina zany zavatra rehetra zany ary iseho izy ilay lehilahy nota hiteny hoe tout est permis, azo atao daholo ny zavatra rehetra, afaka mifanambadinareo, afaka hoaninareo izay tianareo, tsy maninona. Dia tonga ava dia am-piangonana aza dimy fotsiny angakitra tao misimisy sérieux ne zany. Zany ny zavatra misy amin'izao ny fiangonana ampiasain'olona ny anaran'Andriamanitra mba hanangonana karena, hanangonana vola, hitadiavana alaza, hitadiavana voninahitra. Ary io efa nangalana an'i Jesosy Kristy io fa tsy azony Jesosy fa be da be nefa ny sasany amin'izao vanim-potoana tenantsika izao. Dia tonga eny amin'ny pilipitra ny fahotana nandravan'Andriamanitra ny Sodoma sy Gomora. Tonga eny amin'ny pilipitra. Fakapanahy voalohany sakafo, fakapanahy faharoa fiangonana, fakapanahy fahatelo ny andiny manaraka izay revinao. Andiny fahavalo sy fahasivy omle teo ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy ary ny devoly nitondra azy indray no tany amin'ny tendrombohitra aho dia aho ka naneho azy ny fanjakany rehetra amin'izao tontolo izao mba hamivoninahy dia nanao taminy hoe izao rehetra izao dia omeko anao raha iankohaka eto anatrehako ianao. Amen. Ahoana izy naneho anazy ninona rehetra? Ny fanjakana sy ny voninahitra ninona io indray le resaka politika io. Vetivety aza vaiko aminao tsotsotra hoe ahoana ty triangle io anke le illuminatisme franc-maçonnerie io bazin'le triangle io sakafo Satana ny ao ambadika, sakafo fivavahana politika ro telo reo no mitambatra dia nirodany atana. Ianao ve nieritreretra fa raha Satana tonga dia mitondra le azo voarara hoe ty Adama avy nona be nga ela mbola tsy tonga nga eva le avy nioty voankazo sy Satana ty misy efa tonga dia vonona ho any. Tsy nirodana zany Adama raha zany nataon'ny Satana fa nampiasain'ny Satana aloha le voankazo matezao izy matsy rehetra sakafo io. Avy eo nampiliditra tao amin'ny vehivavy izy le vehivavy ary inona vehivavy ao baiboly fiangonana nge vehivavy raha mamaky ny apokalipsia anao fiangonana vehivavy ary avy eo amin'izay le biby le mena rano ary raha mamaky ny apokalipsia anao mena rano na bibidia manambara politika zany efa faminan'ino zany politika fivavahana sakafo io ny nandrodana ny Adama. Dia mbola mitohy ihany ny tantara mijery ianao amin'ny testameta vaovao ianao ve mieritreritra fa raha ny fariseo na mpanorandalàna dia Mateo na Judaniany Jesosy fivavahana nge zany ny fariseo sy ny mpanorandalàna nge no nandefan'i Jesosy sambotran'i Jesosy tamin'ny alalan'ny Jodasy. Dia avy eo no entina teo amin'iny miaramila Romanina teo amin'ny Pilato sy ry Herode politika sy ny fivavahana zay Jesosy vao Mateo na Judaniany. Dia amin'izao andro faran'izao koa ampiasain'ny Satana ny fivavahana sy ny politika
ary ny sakafo ambotehana ny tena zanak'Andriamanitra. Ary ny tena mampalahelo dia tsy conscient zanak'Andriamanitra fa mino fa nareo conscient daholo manomboka androany. Zay angery zareo ny fandehan'io zavatra io e, zay le triangle io le izy io. Inona amizay raha tokony ataontsika? Zay zany le zava-misy, zay le réalité, zay le zava-miafina ao ambadika zao fiainana zao. Satana daholo ny ao ambadika. Fa inona ny tokony ataoko? Inona ny tokony ataonao? Dia ty zay misy animation kely aloha, asitsika animation kely aloha dia toizatsika avy eo. Resaka vavaka ty ny amaranako anazy vavaka fiainana kristianina. Ozy izy ny mpanoratra anankiray zay, ozy izy ty ranabavy ty hoe ny vavaka ozy izy no rivotry ny fiainana kristianina. Inona tsara? Pareil zay citation zay raha mba mandrainao tyanao e. Ny vavaka ny rivotry ny fiainana kristianina, ny vavaka. Dia raha mahita ianao ohatra hoe baolina anankiray, baolina baskety, raha asianao rivotra ny baolina basket dia atotonao dia maninona? Misavoana mihevitra iny. Dia ny farany iny any anaty panier 3 points avy hatrany. Dia tsika ihany koa ny baolina basket eo am-pelantanan'Andriamanitra. Dia tsika nefa tsy maintsy mitotona le fitsapana eo amin'ny fiainana zany. Fa ianao rehefa tsy ampirivotra eo amin'ny fitsapana eo amin'ny fiainanao dia atotona any baolina basket tsisy rivotra fa maninona? Mifitetaka. Fitetakitsika rehefa ao anatin'ny olona ka tsy ampivavaka. Zay le hoe vavaka maraina. Atoandro ali 55-17 Salamo 55-17 raisinao dia ozy izy le vaky teny. Ariva sy maraina, Davida zany ety no miteny, ariva sy maraina ary mitatao vovonana no hitarainako sy toloko dia iain'ny feoko izy, iain'ny fivavako izy. Or zareo zany ny stratégian'i Davida. Fivavahana io tsy vita mankany am-piangonana fotsiny ihany ianao, fiainana mihitsy io vavaka io. Dia ozy Davida ariva sy maraina ary mitatao vovonana. Daniel koa manana io stratégie io maraina tandro ariva. No hitarainako sy tolokoko dia iain'ny feoko izy ozy izy. Inona moa mahasamy aina amin'ny mangataka tsotra sy mitaraina? Mangataka tsotra hoe zany angamba behoana dia rehefa tsy mahazo ianao dia lasa. Fa mitaraina ianao tena misuplia, tena manao fomba rehetra mihitsy mandohalika mitomany. Ary mitoloko na mbola pire noho izany mihitsy ny ataonao. Luka 2:9 na dia tsy amme noho ny fitaraina, na dia tsy amme noho ny fisaka izany aza izy ozy izy dia amme ihany noho ny fitaraina ny fatratra. Luka 11:8. Dia ohatr'izany ngery zareo le mitoloko, le mitaraina amin'Andriamanitra e, tsy amelanao mihitsy raha tsy azonao ny valibavakanao. Ka inona nangatanao tamin'Andriamanitra tamin'ny 2020? Azo ve sa tsy azo? Avereny hitaraina fa mbola tsy ampy ny fitarainanao, mbola tsy ampy ny fitalaonao, mbola tsy ampy ny fitolokonao tamin'Andriamanitra. Ary rehefa mivavaka ianao dia mila manesy tena mihitsy. Dia reo vetivety Samuel 2:14, Samuel 2:14-6. Minana Jesosy arotsana tana tamin'ny zatovo tonga ny fiadina andeha isika ka any amin'ny miaramilany reto tsy mifora ireto. Angamba ombatsika Jehovah fa tsy misy mahasakana any Jehovah tsy hamonjy na maro na andaontsika ozy izy Jonathan mety zany le olona anankiray mpitoza amin'ny fiadina rolaza la andeha ho any amin'ny miaramila be da be. Dia ozy izy Jonathan andao hoeto ny fiadina, andao tsika andeha hanafika anareo. Fa mahavonjy antsika Jehovah na amin'ny vitsy na amin'ny maro. Mba mahasamanao zany ianao eo fiainana, andao tsika andeha hanao an'izao fa mahavonjy antsika Andriamanitra na amin'inona na amin'inona. Dia andininy 12 sy 14 ka samy 14 ahoana le torenao zavatra niseho avy eo. Rehefa ary miaramila namanany Jonathan sy ny mpitondra ny fiadina hoe miakara ty aminay dia anehonay zavatra ianareo. Ary Jonathan tamin'ny mitondra ny fiadina manaraha fa efa natoro Jehovah eo an-tanan'ny Israely izy. Ary Jonathan nananika nandady tongotra aman-tanana ary nanaraka azy mitondra ny fiadina. Dia lavy teo anatrihan'i Jonathan ny Filistina
ary mitondra fiadinina amoniny teo arina dia naninona ozy izy nandady tonga samantanana mihitsy mariky ny fanetreteny zany rehefa miasa ianao any tompo mila manetritena dia borifolona izy hoe zay rehetra manetritena no maninona ianao ve efa nahita vonina katsaka nambolena dia tsy haiko naantona na ohatr' zany fa tsy maintsy aletika any anatin'ny tany vo anankiray raha tiana hitsiry ary ianao koa tsy maintsy miletika tsy maintsy miankohaka tsy maintsy milefitra ianao tsy maintsy manetritena mamela nyizao rehetra mihitsy ianao farany sisa oabolana 30-28 rehefa naheno an'ilay toriteny le namanay zay le sady mitady le toko sy andiny ihany nareo a oabolana 30-28 dia hoy izy le namanay zay rehefa niteny izy zany niteny ohatran'izao dia hoe farany dia rehefa nikoa tiako ny farany tao anatin'le toriteny izy 5 ka farany 7 zany le teo aza-taitra ny antsiantsiny dia mandady amin'ny tanany nefa tonga ohatrany mpanjaka izy ny antsiantso izy iny zany antsiantso zany katsatsaka nke zany le ohatrany ny androngozongo katsatsaka efa zay mbalaza azy ny katsatsaka ozy izy dia mandady tongotra matanana kanefa tonga izy tonga ny antranony mpanjaka izy ianao raha tia hita famonjena raha tia hita valim-bavaka mivaingana ianao eo mpanaovana ny asan'Andriamanitra sy eo amin'ny fiainanao manokana dia mila milefitra ianao sérieux zany mila tena milefitra tsika tsirairay fa tena tianao zava-mahagaga eo fiainatsika Andriamanitra toizako kely le baolina basket teo le baolina basket anankiray rehefa eny ampelatana amin'ny Michael Jordan moramora ho an'ny ady vavy eo maka ny baolina eny ampelatana Michael Jordan zany a Cristiano Ronaldo amin'ny basket mpanao baolina basket enjana be zany ary baolina io rehefa eny ampelatana Michael Jordan ny fiafarany io tsy maintsy aiza foana tsy maintsy any anaty panier foana ny fiafarany io dia ozy ny salamo hoe efa vita tombokavatsa eo ampelantanako ianao ozy izy Andriamanitra ianao hoana hoe baolina basket efa vita tombokavatsa eo ampelantanan'Andriamanitra io e fa izao raha ampirivotra ianao raha ampivavaka ianao ka na inona olana sedranao eo amin'ny fanatotonana anao satria ozy izy ny salamo 102 kama izy zay diso hoe fanatotonao ao ozy izy kanefa nainga anao zay eo ny le fanatotonana fitsapana mety tsy afa-panadinina ianao tamin'ny taona teo mety misy olana be ny tokantranonao mety tsy mahazo vola mihitsy ianao mety marary lava ianao mety miady lava ao tokantranonao fanatotona nataon'i Jehovah zany dia ozy izy Davida natotonao kanefa nainga anao zay raha ampirivotra ianao rahalahy raha ampirivotra ianao ranabavy le rivotra dia tsy le rivotra le sao dia hoe misy rivotra eo tsy zany fa vavaka raha ampivavaka raha ampitsara ny dozin'ny vavaka eo amin'ny fiainanao na inona le fansatana fanatotonana eo tsy mampiontsona anao zany fa mitotony ianao dia mihevitra dia miakatra ary ny baolina basket arakaraka ny anatotonana anazy aloha mampiakatra anazy ambony dia arakaraka ny anatotonana anazy mafy mampiakatra anazy ambony mampamafimafy ihany koa mitotona amin'ny tany ka ianao raha tia hisandratra ianao dia mila milefitra ianao dia mitotona dia jereo baolina basket mitotona izy dia mitotona dia mitotona dia mitotona dia mitotona dia aiza ny fiafarany anaty panier dia ianao ihany koa amin'izao fiainana izao raha tena miaraka amin'Andriamanitra ka mitotona any an-danitra ny fiafarana ka mino fa zao fiarahantsika zao tao anatin'ny ora vitsivitsy maromaro dia nahatonga fanavaozana fifoazana aloha voalohany sy ny fanavaozana teo amin'ny fiainantsika dia ho conscient daholo tsika tsirairay fa tsy atoritorontsony fa hitovy daholo na ny ampianarana io tsy vitany tsy hoe ohatran'izao fotsiny any hoe voatery ianao tsy maintsy hoe mitory hoe ohatrany ataony sambatra ohatrany nataony hafa hoe tsy maintsy hoe ry tarana menarana anao ny voatoraka ny vaty eo ianao tsy hoe ianao mitatatata ihany fa zao fiainanao mihitsy any ampianarana ianao Malaki 3:16 ozy izy Malaki 3:16 zay matahotra an'i Jehovah ozy izy dia samy naniny samy niresaka tamin'ny namany avy dia zay ke mahatonga an'le olona sasany teny hoe teneniny eo akaikinao ohatrany le manandinika ihany zay mahatonga ny olona sasany teny hoe teneniny eo akaikinao hoe tianao Jesosy satria raha matahotra an'i Jehovah ianao dia miresaka amin'ny namanao dia mba asio exemple kely tianao Jesosy ary raha tsika efa mizatra ato milaza teny fikasana isaka mahita namanao ianao dia miteny hoe bebarala tianao Jesosy aza manjeny andro lava tongava saina any ampianarana ianao any an-tsena ianao anaty bus ianao
tsy mandamy fotoana zany ianao fa ny ao anatin'ny lohanao dia hoe olona natao ovinjeny ty mitovy anahy varina anao mahita olona ao anatin'ny loka fisotroana fiboboana ady lava sy ny sisa dia faly ary ianao mijery ary ny gasy ty mijery événement ataovy ane misy olona mitoroteny efa vitsivitsy ny olona fa ataovy ane misy accident na misy olona miady za mihitsy ny voalohany eo avec selfie vidéo Facebook en l'instant direct zany le zavatra misy am'izao fa mba ataovy kely ny asa fitoriana ny atao ohatr'izany fa eo hitanao forimorimon'io asa io fantoy an'le matio valo amby 20 sy faharoapolo mandehana reo dia ataovy mpianatra firenena rehetra ataovy batisa dia mampianatra azy tany zay rehetra nadiko anareo dia ny amin'ny andininy farany ozy izy arivo za momba anareo mandrakarivo ny olona manao asa fitoriana ihany ny tena momba an'Andriamanitra eo amin'ny fiainana zay ihany tsisy akoatran'izay fa zao any an-danitra ny tanjona anampy be atsika Andriamanitra vitan'Andriamanitra ny manasaraka ranomasina mena koa zay hery laninao tao anatin'izay ora vitsy ny tolomana bavaka sy ny enona ny teny zay tsy ho vitany ianao zany ao anatin'izay mpimaso hoe chargé ny batery anao tonga ianao dia lasa matanjaka be vitan'Andriamanitra zany raha tena ino anao fa ombanao Andriamanitra hitany kitapinao Andriamanitra hitany fiainanao ny fahasalamanao raha tsarotsika hoe ozy izy Andriamanitra tamin'ny Genesis toko voalohany dia ny voalohany tamin'ny voalohany Andriamanitra naharalanitra sy ny tany ary Andriamanitra nanao hoe misy dia ahoana toy ihany Denis zany ono inona daholany tsy misy eo amin'ny fiainanao rehetra vola ve arena ve sakafo ve Matthieu 6:33 ka tsao aloha fanjakan'Andriamanitra dia ho atosika ho anao azy mifamenao ve kristianina na am-piangonana fa ny fombola felifelona menatra Jesosy malala rehefa midera manandratra fa rehefa miaingo mitanjaka menatra Jesosy malala androany ahoana rahalahy harapitso nga fantatro hoe lahy menatra Jesosy malala onao rahalahy onao rahalahy matory angaha ny fanahy tsy mizara fanandramana mitsanganaka avy manatonaka sahy sarao re fomba nitantanana onao ranabavy tsy efa kaiky ve le ho avy zay hitondra fiadanany ko nahoana no matory mifoaza ndeha mitory zarao re fomba nitantanana ono ary fiangonana tsy zao fa ny ora iombolana ifampizarana vaovao ka zao atao fomba fahazarana reny ny mizara fanandramana dia ho sambatra ianao jereo tadidinao ve jereo ilay Samaritana ilay teo am-patsakana fa raha vao vatan'inandre tsy naharitra elakory fa lasa nody dia natory dia nidasika be zany hoe nataony jereo ilay Samaritana ilay teo am-patsakana fa raha vao vatan'inandre miteny Jesosy eo tsy naharitra elakory fa lasa nody dia ilay fanandramana-dehibe ianao za sika koa androany mba manova toy izany ndeha torisia ambarao kosa iary mba milaza na dia sombotsombony azy zay nataony tompo anao maherezy ianao rahalahy aza kivy ranabavy aza devarina ty fa nitombotsika ho avy maherezy ianao rahalahy aza kivy ranabavy a mandehana mitory fa nitombotsika ho avy dia mino fa tsy ho veromaina fotoana ny rahantsika tamin'Andriamanitra tsy mitovy amin'ny nahatongavanao teto tamin'ny maraina ny odianao rapitso fa olom-baovao ianao raha rakoto ny anaranao zany tonga teto rakoto vao ianao miala eto raha rasoa ny anaranao tonga teto rasoa ary vao ianao mivoaka eto dia raha kokoa dia lasa izy kokoa raha linona ny anaranao dia lasa izy lasa vaolina dikan'izany dia zao olom-baovao ianao miaraka amin'Andriamanitra tsy mitovy amin'ny taloha olom-baovao tanteraka olona miavaka ianao tena olona miavaka ianao miaraka amin'Andriamanitra ho avy Jesosy Kristy miomany
lazao ny namana lazao ny sakaiza lazao ny fianakaviana rehetra fa ho avy jesosy mibeba